Ole Tondro e! Ole Tondro e! Oho bezako zay totoanale oho bezako totoanale ataonay masamasake nale ataonay masamasake Ole Tondro e! Zay matiky ambany ity ambany ity he zay matiky oho bezako tanay totoanale oho bezako totoanale ataonay masamasake nale ataonay masamasake totoanay japelanjakatsaka totoanay japelanjakatsaka totoanay japela maromaso totoanay japela maromaso Woohoo! Voay midekadeka voa hita hagnatody fakôpy de ilay seho mbôla manimba olo ka tsy ho isan'andro ny sigara fa manimba ny vavony e manimba ny vavoninao manimba ny vavoniko e eky vody telo miakatsy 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 eky vody telo miakatsy. Mankasitraka antsika rehetra izay niaraka nandihy tamin'ny copie-coller an'i Bakzana. Misaotra ny zanak'i Menabe manohana ihany koa ao anatin'izany rehetra rehetra izany fa andao aloha no henointsika ny fanamarihan'i Rindra Dupré. Mety tsy mahatadidy aho an! Fa raha ny fitadidiako ohatrany androany ianao vao tena nandihy be ohatran'iny e! Dia tsy ho lava resaka an, fa hozy aho hoe mila anao ilay ary amin'ilay toerana ngeza be ary Antsonjombe ary. Mankasitraka anao ihany koa. Misaotra betsaka.